Miarabatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao. Raha ny testamenta taloha dia didy ny fanaovana asa soa. Izay indray rehavana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Misy tenin'Andriamanitra mahavariana rehavana ao amin'ny Deuteronomy toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahafito ka hatramin'ny andininy faharaika ambin'ny folo. Nanome didy ho an'ny Israely Andriamanitra dia nambarany eo manao hoe: raha misy malahelo ny rahalahinao eo an-tanànanao anankiray amin'ny taninao izay omen'i Jehovah Andriamanitra ho anao, dia aza manamafy ny fonao na manakombona ny tananao amin'ny rahalahinao malahelo, fa sokafy tsara aminy ny tananao ka ampisambory izay ilainy arak'izay mahahory azy. Ampisambory izay ilainy arak'izay mahahory azy. Le malahelo ambara eo a dia ny olona mahantra. Dia amin'ny andininy faraika ambin'ny folo dia mbola mafisiny aminy manao hoe: fa ny tany tsy ilaozan'olo malahelo, koa izany no andidiko anao hoe sokafy tsara amin'ny rahalahinao ny tananao dia amin'ny malahelo sy ny mahantra eo amin'ny taninao. Izany no hitantsika fa tena didy ilay izy ny fanaovana asa fiantrana, ny fiahiana ny mahantra. Ary dia tena hoe zavatra ngezabe tao am-pon'Andriamanitra izany. Raha mijerintsika dia ao amin'ny soratra masina nisy lalàna mihitsy koa nomenan'i Israely hoe rehefa miotinareo maka ny vokatra ka misy latsaka dia aza alainareo iny. Tsy azonareo alaina iny fa iny a dia natao anjara ho an'ny mahantra izay tonga hitsipona an'iny eo. Dia tahaka izany koa nambaran'Andriamanitra mihitsy ny manao hoe Andriamanitra dia Andriamanitry ny kamboty sy ny mpitondra tena sy ny malahelo. Ary hitantsika tsara ny Isaia toko fahavalo amin'ny dimampolo andininy fahenina sy ny fahafito dia nambarany manao hoe tsy izaova ny fifadiana izay ankasitrahako Jehovah. Le fifadiana dia hoe tsy misakafo, dia hoe izao ny fifadiana izay ankasitrahako Jehovah, dia izao a ny anomezanareo ny haninareo ho an'ny malahelo. Izany hoe ny fifadikanina izay tian'Andriamanitra izany dia tsy hoe mifady anina satria mivavaka. Andriamanitra hoe ny tena ankasitrahako izy ry Israely dia izao hoe mifady aninareo, tsy mihinankaninareo satria ny haninareo nomenao reo ho an'ny mahantra, nomenareo ho an'ny olona malahelo, fa tsy hoe mifady anina mivavaka nefany a ny mahantra tsy jerevana. Izany no hitantsika fa tena sarobidy amin'Andriamanitra ny resaka hoe fiantrana. Ary na Jesosy Kristy ary dia nanamafy izany rehefa tonga izy, satria nisy le raha te hanaraka azy. Dia ozy izy manao hoe amin'ny diodolo ny fananao rehetra ozy izy a dia anaovy asa fiantrana omeo an'ny malahelo. Dia nalahelo le rangahy satria izy dia nanana fananana be, dia ozy izy ny tompo hoe sarotra ho an'ny olona izay matoky ny arena ozy izy a no hanaraka. Dia izany ry havana no tiana hitarihana ny saintsika amin'ny tian'io ty hoe mba manahoana kosa ao anatinao, satria tsika dia zanak'Andriamanitra ary ny fanahin'io Andriamanitra io no mitoetra atao anatintsika. Ka ny fanahin'Andriamanitra, ilay Andriamanitra izay hivavahantsika, dia Andriamanitra tena mia ny mahantra. Ary ambara zao manao hoe eo amin'ny taninao ozy izy, eo an-tanànanao anankiray amin'ny rahalahinao. Izany hoe ianao izany tsy mandeha makalavitra mihitsy, ny tany tsy lozan'olo malahelo ozy izy, tsy mandeha makalavitra ianao fa eo akaiky eo ihany. Mety misy rahalahinao na anabavinao na ohatran'izany a, dia ireny praimonina aminao ireny, reny misy mahantro ao. Dia tian'Andriamanitra antsika ia sy hijery andreny olona ireny. Tany amin'ny testamenta taloha izy tena didy mihitsy, fa rehefa tonga moa ny testamenta vaovao a dia nanome didy vaovao Jesosy Kristy. Dia nambarany manao hoe didy vaovao no omeko anareo sisy a, dia ny mba hifankatiavanareo. Ary aoka tahaka nitiavako anareo mba hifankatiavanareo kosa. Izany nambarany. Dia nambarany manao hoe tiavany namanao tahaka ny tenanao. Izay tianao atao aminao dia mba ataovy amin'ny hafa koa. Izany ny didy vaovao izay nomeny antsika. Ary mbola rehefa dinihanao izany dia mbola manamafy ihany izany a, satria ity ilay voambara ao amin'ny Deuteronomy toko fahadimy ambin'ny folo ity dia azo lazaina hoe pratika ilay didy vaovao izay nambaran'i Jesosy Kristy. Izany hoe tsy misaraka ilay izy rehavana. Indraindray a itsika kristianina mampalahelo ambakai ny izao tontolo izao. Raha mijery izao antsika ny vazaha, zareo tena manana ilay programa sy ilay fotom-pisainana mihitsy hoe manao antsitrapo volontariat. Ary indraindray aza mahavita mihitsy hoe mandeha mankany amina firenena mahantra anankiray mandritra ny roa taona manao asa antsitrapo any. Hitantsika zao eto Madagasikara misy andreny amerikanina ireny ao amin'ny Peace Corps izay tsy makakarama, tsy makahina, fa zao tonga fotsiny anao asa soa, anao asa fiantrana. Nefa dia maro amin'ny olona manao an'izany zavatra no tsy mivavaka akory. Ary be dia be misy ara fivavahana sasany a izay tena mametraka ho zava-dehibe mihitsy ny fanaovana asa soa ao anatin'ilay fivavahana izay ataondry zareo. Ary zavatra azotsika ilay tahaka izany. Dia tahaka izany koa
Indraindray a misy ara tamin'ny fikambanana miafina, fikambanana satanika nefa dia mifanohana ary zareo, mifanampy zareo, manana fraternité, firalahiana matanjaka be. Ka rehefa fantatra hoe ay ianao anatin'ity fikambanana misy any ity dia mifanohana izy. Tonga lasa lavitra mihitsy ny mpikambana rehetra ao anatin'izany fikambanana izany. Fa mba aiza kosa itsika kristianina ariavana. Ary eto ariavana dia te hanaitra antsika fiangonana. Aiza ho aiza ny andraikitra antsika fiangonana, manana tetikasa mazava tsara ve isika mba hiahina sy hanampiana ireny mahantra ireny, sa variana mifampandehanan-draharaha fotsiny na koa variana mifitoriana filazantsara fotsiny? Fa jerevy tsara fa na i Jesosy Kristy aza rehefa nitory filazantsara izy dia niaraka tamin'ny asa fitoriana filazantsara izay nataony a, ny fanomezana sakafo ireo olona izay noana ny haino azy. Fampieritreretana ho antsika izany ndriavana dia itsika fiangonana izay nirahan'Andriamanitra ho solo tenany ety amin'ity izao tontolo izao ity, fa zava-dehibe amin'Andriamanitra ny fanaovana sasoka aiza ho aiza amin'izany itsika fiangonana sy fikambanana kristianina maro. Manahoana ianao manoloana ny fahantranony rahalahinao? Manahoana ianao manoloana ny fahoriany manodidina aminao? Manana fo antra sy onena amin'izany ve tsika? Fa zava-dehibe amin'Andriamanitra izany, tena zava-dehibe amin'Andriamanitra izany ndriavana. Ary indraindray ny olana tsy mifanosika mba hiakatra isika, fa mifanosika mba hidina. Zay tady ho tafiakatra indray ny sotomina ilatsaka dia tena hoe sady tsy manampy kanefa ny te hiakatra sotomina midina ihany koa. Ary izany dia toetsaina misy izany ory havany manana. Ka amin'ityan'io ty ryhavana dia te hitarika ny saintsika, fa raha ny soratra masina ny jerevana dia tena sarobidy amin'Andriamanitra izany hoe fanaovana asa fiantrana izany. Ary izao vanim-potoana izao sarotra ny fiainana, toy ny tenin'Andriamanitra hoe araraoty ny andro azo anao vatosoa fa ratsy izao fiainana izao ozy izy. Misy olona be dia be ao manodidina ny tany tsy loza ny olo malahelo ndray manko tsy hametrehetra hoe akazahako ny raha vao manome anazy eto zao dia ho ataony fanao ny mangataka ty amiko, na koa hoe toy ny raha vao mena dia vao mainka betsaka ny mpangataka. Tsy ny tany tsy loza ny olo malahelo izy izy. Ary rehefa tena jerevanao io texte io dia ozy izy manao hoe io mandiny fahavalo sokafo tsara aminy ny tananao sy ka hampisambory izay ilainy arak'izay mahahory azy. Izany hoe tena izay zavatra tadiavina izay mampahory azy dia ataovy izany ohatra omeo fahafampo izy. Izany izany ny zavatra nomen'Andriamanitra ny Israely ho tandremana tamin'izany fotoana izany, raha misy rahalahinao mahantra. Indraindray manko misy ihany ilay toe-po ratsy hoe aha sao dia tsy hiverina ny volako, dia lasa ohatrany hoe ny volako no ambony noho n'ilay fahorian'ilay olona. Dia izany no tena hoe tsy tian'Andriamanitra fa taritantsika amin'nytian'io ity anao asa fiantrana. Ary izao ny fotoana satria sarotra ny fiainana ho iaha, ary izany no afantaran'ny olatra fa mpianatr'Andriamanitra isika, mpianatr'i Kristy tsika raha mifankaty izay mampiatra an'izay ilay didim-pitiavana izay. Fa ny tena zavatra ilaina ariavana dia tsy finoana tany saina fa finoana enti-miaina. Aseho iha manodidina anao ny fitiavanao, ny mpiarabelona aminao sy ny fankatoavanao ny tenin'Andriamanitra. Ho an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra. Amen.